My love, there's only you in my life, the only thing that's right. My first love, you're every breath that I take, you're every step I make. And I want to share all my love with you. No one else will do. And your eyes, Your eyes, they tell me how much you care. Oh, yes, You will always be my endless love. Two hearts that beat as one. Our lives have just begun. Forever. I'll hold you close in my arms. I can't resist your charm. Ah, eto koa Andriamatoa. Ah, raha mamboly akondro an-tanimena hono dia mangady aloha vao manan-tsatroka. Fa raha ny fitenenana imasom-bahoaka dia izay moa ny antony ialana satroka, ka ny orin-drano no mora matsaka, ny orin-kitay mora mifoaka, ny orin-damba mora manenina, fa ny orim-pitia kosa mitady ny zara ka hono hoa re tompoko. Afaka mba hampandrosoanareo ve re tompoko izay fa efa ela ihany izay niandry teto, misaotra tompoko. Eny tompokolahy, eny tompokovavy, vao alina teto aminay nisy vaky trano ka mba nitondra fanamarinam-ponenana ve tompoko ianareo mba hiakatra an'izao voatra misy anay izao tompoko? Misaotra sy mankasitraka indrindra anao Andriamatoa tamin'izany valim-panontaniana izay nomenao anay tery izany, fa eto nefa dia somary gagagaga hoe nataon'ny fianakaviana tompon-trano mihono tahaka zanak'anabavy ve ianao manoloana ny dinika sy ny anton-dianay eto amin'ity andro androany ity? Ka tsy haiko hoe ianao ve ny sokajin-dry angady tsy mahatapaka ahitra sa ny tsy marobilina dia nataon'ny tompon-trano mihono manoloana izany dinika izay ho ataonay eto amin'ity andro androany ity izany? Izay re tompoko le zanamamba naloakan'ny ela ka tonga re tompoko izay mba hikaroka ny ambalam-pitiavana, afaka mba hampandrosoana ve izay tompoko? Misaotra tompoko. Ye tompoko mialohan'ny hampandrosoana anareo tompoko zao vady zao niaingana zao tompoko dia efa mivaly midanadana re tompoko mba alefao re tompoko ny fomba amam-panao raha ohatra ka handroso an'izany voatra izany ianareo tompoko fa izay mahalala ny fahendren'ny razana akory sanatria akory tsy amin'ny voatanana anareo koa atory am-panajana re tompoko. Aia soa Andriamatoa. Ananao ahy kely koa izay avy any Ambohimanarina avy any ankehitriny ka faly mitavy hazavana eto amin'ity toerana ity. Na izany ara velom-panontaniana ihany izay manao hoe. Dinika ambany lanitra ve ny ataontsika eto? Raha dinika ambany lanitra re tompoko ny eto ataontsika eto dia avohay ny ao anatin'ny hoe ny tafa ifanaovana eto. Fa raha dinika ambany tafontrano re tompoko dia aleo tsika handroso ka eny am-pinanana tsika mandeha ny tsirony ary eny am-pandrasana re tompoko tsika mahita anatiny. Mangataka re tompoko izay mba hampandrosoana ka eny am-pandrosoana re tompoko no anatanterahanay ny dinika sy ny resaka rehetra tompoko. Tompoko matoa zao mivahana tompoko dia misy ny tombany ka miangavy anareo tompoko handoa an'izany tombam-bady izany tompoko. Misaotra indrindra tompoko. Ah eto koa Andriamatoa. Izahay re tompoko, eto ankehitriny dia mahatsiaro fa sambatra aho ny farihina Anosy fa na dia malaza ho maloto sy voadidina alahelo ara dia averina ny reto mandrakariva. Sambatra lavitra mihoatra noho izany anefa izay ka izay indrindra re tompoko mahatonga anay miteny hoe aleo re tompoko handroso fa satria mino izay mantsy fa mety maro ny efa olona efa vory anatiny hoe miandry an'izao dinika izao ka aleo re tompoko eny aty eny eny aty rehetra re tompoko ny anolorana ny fomba rehetra fa fantatray re tompoko izany ka aleo re tompoko mba handroso fa misaotra tompoko. Manarak'izany izao sahady ianareo dia misetrasetra raha mila ny tsolotsoloana tokoa mantsy ny ganagana ny nanankarena an'Andriamatoa. Ka raha ny tena marina ry mianakavy, nitsandraka tamin'ny menaka tompoko ka volontany tsy maintsy arahana tompoko, misaotra indrindra tompoko. Ah misaotra mankasitraka indrindra anao Andriamatoa tamin'izany teninao izany. Eto re tompoko izay tsy hoe ety am-piandohana moa ety am-pisetrasetra raha manao izany fa fantatray re tompoko ny fomba arahin'ny ny mpanao ka izay indrindra re tompoko mahatonga anay miteny aleo re tompoko mandroso fa ka eny anatrehan'ny rehetra satria mino izay fa tsy ianareo re tompoko no midika sy mitapaka izao resaka izao ka izay indrindra re tompoko mahatonga anay mangataka hoe aleo re tompoko mba handroso ka any ho any hanatanterahana ny dinika sy ny fomba rehetra fa raha ohatra hoe tsy maintsy hoe raha zao haben'ny haja amam-boninahitra izay anananareo izao mantsy dia tsy sahanay aparetaka ety an-tokotany re tompoko ny haja sy ny voninahitra izay anananareo ka izay indrindra re tompoko miteny an'ireo mahatonga anay miteny hoe aleo re tompoko mandroso a fa rehefa any anatinay ao tanterahanay ny fomba rehetra. Misaotra tompoko. Tompokolahy sy tompokovavy, raha ny tena marina ry izy mianakavy. Efa mba nitondra valopy 45 ve izato anareo zao sa dia dinika mba tafotrano fa raha kabary marina antsika dia tena mikandra ka raha ny tena marina Randriamatoa ny fomba tany tsy maintsy arahana. Misaotra mankasitraka indrindra anao Andriamatoa fa izany hoe araka ny fomba sy ny fanao re tompoko ny nentinay fa raha ny 45 kosa aloha re tompoko dia mety mbola tsy voavimbinay izany satria valopy 45 izany na fomba fanao tamin'izany ary mety hinoanay fa tena tsy fantatra hoe inona avy no tokony hotanterahana amin'izany ka izay indrindra re tompoko no mahatonga anay miteny hoe raha dinika ambany lanitra re tafotrano re tompoko dia aleo mba hampandrosoana re tompoko fa efa ela ihany izay sady zaza amam-behivavy reto miaraka aminay reto ka izay indrindra tompoko mahatonga anay miteny aleo re tompoko mba hampandrosoana Ka eny am-pandrasantsika ao mahita ny atiny ary eny am-pinanana antsika mandre tsiriny. Mangataka re tompoko izahay no maniry raha sitrakinareo indrindra re tompoko no mba hampandrosoana. Misaotra tompoko. Na eto valo sahady Randriamatoa dia mitady alalana antsika sy zao sahady ny zanakay dia atao velom-panontaniana hoe sao dia mba hijaly ka hoy izay manao hoe araka ny tenin'ny soratra masina ao Matio toko fahafito ny andininy fahafito dia milaza manao hoe mandoto sy mangataka dia fampandrosoana. Afaka matoky angamba ianareo? Maika sahady ianao Randriamasoa Rakotokia zay teny tsara ianareo fa mbola mandroso fotsiny zato anareo. Ah, angamba tsy mbola teny hum, mampanana manana ahy izay mianakavy. Fampiaravana. Ka noho izany indrindra tompoko dia miarahaba tolotra ianareo, dia ohatran'ny antakan'ny arahaba indrindra, dia lehibe vao safosafo, kely vao kitikity. Ny tananay re tompoko no fohy fa tsy maharary anareo rehetra, fa fony kosa lava ka mahenika izao mpianakavy rehetra izao. Salama ve nareo tompokolahy, finaritra ve nareo tompokovavy, misaotra tompoko. Tompokolahy sy tompokovavy. Raha jerentsika tokoa mantsy ny ran'ny Nanosy dia ataony fanariana faty fanariana maloto ireny. Nefa raha mijery tsika dia mbola sambatra noho izany tokoa izy ireny fa mbola ny toeran'ny Indien ankehitriny. Sambatra tokoa izay ankehitriny amin'izao fahatongavanareo tamin'ity tokantrano ity. Fa ny teninay ngamba Randriamatoa mpitondra teny ngamba misy manantena izay fa fa nomenareo an'ity olona ity tompoko ny didinika rehetrarehetra. Ka hoy izay manao hoe miala tsiny aminareo izay ray aman-dreny izay tompoko ny teny. Fa ny teninay Randriamatoa dia hoy izay hoe andeha ho aiza izato ianareo aretin'inona ho any an'inona. Fa raha ny tena marina angamba misy fomba fiteny izay manao hoe tsy hanao tahaka ilay lava nify manaingo foana antsika ka tapaka sy amin'ny mafy. Fa ny tena marina ry Zinakady, matoa izay nampandroso anareo dia fantatrareo fa olom-banona, olona manam-pahendrena ary olona mivavaka amin'Andriamanitra ka misaotra indrindra. Ae tompolahy sy tompovavy, ny olona ny olona maro koa no arahabaina tsy mamaly, ka noho izany indrindra tompolahy sy tompovavy dia misaotra sy mankasitraka indrindra anareo tompoko izahay nampandroso anay hatramin'izao tokantrano izao, izahay rahateo moa efa nahasedra ka ny fanontaniana avy hatrany angamba no novalianay. Izay mavangivangy tia kavana hoy ny fitenenana, ny fitsidihana nefa tsy mahazaka dia. Antony lehibe tokoa nahatongavanay eto aminareo eto ankehitriny, saingy ny resaka tamana moa zary kosa, ny dinika tsy imason'olobe toa resa-jaza. Ka hanontany anareo izay raha ankehitriny raha tsy madiso. Sao mbola misy ve tompoko ny olona tokony handrasana, hanotrona, hanafika ny didinika izay fanaovantsika eto anio? Ambonin'izany, efa eto ve ny olom-boatendrin'ny fianakaviana hisolo tena an'i Jesoa maro amin'ny didinika izay fanaovantsika eto anio? Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy. Eny ry mianakavy sanatria tsy mbola tany mafy zay solombava ray telo na solon-tanana ray ato. Samy manana ny afak'olona rehetra manam-pika afak'olona telo. Raha miteny anareo mbola misy ve ny andrasana? Vao tsy mifamadika ihany ny fanontaniantsika tompoko. Matoa zay ny ampandroso anareo izy mianakavy. Efa vory lalina ny fianakaviana efatra sy ny vazantany efatra. Raha izay fianakaviana tsy omby eto tompoko. Fa ny tena marina eo amin'ireo vazantany efatra ireo dia misy fa solontena ihany izay izy mianakavy. Fa raha vonona ianareo tompoko, arosoy ny dinidinika ary tsy misy intsony tompoko ny andrasana. Eny tompokolahy sy tompokovavy, misaotra mankasitraka indrindra anao Andriamatoa tamin'izany valinteny izay azo avy aminao. Izany, fa ny hery hono tsy matotra ny fanahy, ny fikasana tsy mahaleo ny fandaharana. Ka loza izay milaza fa tsy misy Andriamanitra. Tsy ny tendrombohitra izany no jerena na ny lohasaha mangina, fa Andriamanitra ao an-tampon-doha. Ka andeha tsika hidera, hankalaza, hanome voninahitra ny anarany, mialoha izao torotoro ravina sy tapatapaka aina izay kasaintsika atao eto anio izao. Kanefa moa efa misy moa ny ray aman-dreny izay natokana ho amin'izany fotoam-pivavahana izay hotanterahana eto izany, ka manainga fitiavana fanajana izany ray aman-dreny izany re tompoko. Hitondra am-bavaka izao dinika sy resaka ifanaovantsika eto izao. Fa andeha omentsika voninahitra Andriamanitra tompoko ny fotoana ary mandalina izao feontsika mianakavy izao. Koa ampitomboina aminareo anie ny fahasoavana amin'ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Ny famonjena antsika dia amin'ny anaran'Andriamanitra, izay nanao ny lanitra sy ny tany. Sady hamonjy antsika tamin'ny alalan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Raha tsy ny Tompo no manao ny trano, dia miasa foana ny mpanao azy. Hotahiana izay olona matoky ny Tompo, izay manana ny Tompo ho Tompo. Famindram-ponao, ny fitiavanao dia atobako tsy tapaka amin'ny tsirairay avy amin'izao ora sy fotoana izao. Misaotra Tompo fa nampianina teto aho avy amin'ny lafivalo. Mpihaona teto ny fianakaviana roa tonta. Izao fikasana ataon'ireto mpanomponao izao dia ny hanorina ny tokantrano. Ary dia Ianao Tompo no hanankinana ny fotoana rehetra mba ho tanterahanao izany araka ny haben'ny fitiavanao sy ny finoanao. Dia mety ho tsy fahatanterahanay rehetra eo amin'ny fiteny. Ho an'ny fianakaviana avy amin'ny lafiny iray amin'ny fitiavana ny ray aman-dreny avy amin'ny lafiny iray ataoko izay mba ray aman-dreny fianakaviana ray aman-dreny avy amin'ny lafiny iray. Ary eo ihany koa ny avy amin'ny lafiny reny manolotra izany fotoam-pivavahana izany re Tompo izahay manoloana ny fandehanan'ny zavatra hanambady. Indrindra indrindra ao anatin'izany dia eto ihany koa moa dia mbola misy ny atao hoe asa zara fangady. Izany re Tompo izay ary indrindra indrindra dia ny. Ary indrindra indrindra dia ny solon'ala izay nataon'ny tovovavy ka iza re Tompo no mpamandray izany? Atao izay mampamandray ity dia mety foana na mampamandray na mampamandray. Izay re ny ela tompokolahy sy tompokovavy. Mbola tsy laninareo ny antony e. Eo ifandaminana eto. Manambady? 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 Tsy manambady? Ka efa tapitra eto ty raharaha ty a, dia mba mangataha. Inona tsy haiko tsika moa zany raha inona le misy eto soratra misy ity any e? Énergie zay ihany koa. Dia midana film dia mba kikisy kely fa misy soratra ao, misy afaka apetraka. Za aloha nahazo an'izany aretina hoe ara-pahasalamana. Angamba misy manantena fa tsy fantatrao ny fomba. Sa tsy fantatrao? Raha tsy fantatra dia raha vao tsy tia raha tsy fantatrao. Mba tsy tia ankamamy. Raha fantatrao izany dia mankasitraka indrindra fa ny tenay no mpivady anareo. Dia misaotra indrindra Andriamatoa, omeko anao angamba ny teny Andriamatoa. Eny eny tompokolahy sy tompokovavy. Ity raha ity mila fa natokana ho an'izy ireo ireto. Sao dia mbola raha kosa ve sa atao Mety na satria alohan'ny toerana dia mety. Aleo raha eny amin'ny kara. Aleo miakatra eny aloha. Eny no tohizantsika dia dika manaraka. Aleo fampifantana. Tsy misy eo. Sao dia tsisy eo. Firy hoe izy afaka apetraka sy vita. Nahita fa tsy nangalatra. Ary rehefa hitanao aza izany peratra izany dia atolory ny vadinao. Raiso fotsiny aloha dia tazony. Ny peratra moa tamin'ny andron'ny Ntaolo, tamin'ny andron'ny Ntaolo dia nentim-boan'ny peratra dia nitady. Nitady izay nahafantatra teto amin'ny atin-tanana ka raha misy olona ilana dia teto amin'ny atin-tanana napetraka ireo. Dia arakaraka izay zavatra nirana an'ilay olona niantsena izany dia vahana ny iray. Raha ohatra izany ilana vidy menaka, voavidy ny menaka dia vahana aloha ny mitady. Voavidy ny pétrole dia vahana ny tady izay mitana hafatra. Fa teto kosa anefa ny an'ny Ntaolo, raha ny vady no tiana ho an'ny tena dia eo amin'ny manaranara-poana amin'ny akikely no petahana peratra mba hanaraka anao eny foana amin'ny androm-piainany. Ka iny, ny amin'ny andro tamin'ny Ntaolo moa dia ny tovolahy tsy nisy peratra fa ny tovovavy ihany no nopetahan'izy ireo peratra izay nanana ny tantarany sy ny heviny manokana moa no nahatonga ny Ntaolo nanam-pandinihana tamin'izany. Ka noho izany, dia atolory ny vadinao ara ny peratra ka hiteny ianao manao hoe, Atolotro anao ity peratra ity, ho porofo fa izaho efa nampakatra anao ho vadiko. Vady no nangatahantsika teto ankehitriny fa misy olona miezaka manisy moa hoe fofombady ilay izy ankehitriny fa vady no nangatahantsika teto. Ka atolory ny vadinao ara ny peratra ka hiteny ianao manao hoe, Atolotro anao ity peratra ity, ho porofo fa izaho efa nampakatra anao ho vadiko. Jeso mahery, atolotro anao ity peratra ity. Asio tehaka mafy tsika eo an-toerana. Ho anao kosa ry ramatoa kely Raissa, dia hiteny ianao manao hoe, satria ianao nanolotra, dia indro koa ny molotra. Satria ianao nanolotra dia indro koa ny molotra. Aza menatra e. Mamy ve Andriamatoa? Mamy. Izao ary, rehefa mamy izy dia tendraina ianao, satria mamy be dia ataovy ela be. Satria mamy be dia ataovy ela be. Efa za ty liza vao fotsiny dia atao ela be fa. Satria mamy be. Koa araka ny tenin'ny Soratra Masina re tompoko ny Tonokiran'i Solomona toko fahavalona andininy fahafito, na olo-maro fa tsy mahavon'ny miafina fitiavana, ny renirano tsy nahafaoka azy. Raha ny tena marina ary Andriamatoa tsy te hiantso za avo gasy fa aina ny betsaka ka dia mirary anareo mifankatia mba tsy hanimba anareo filoha. Mankasitraka indrindra Tovovavy. Misaotra. Efa azon'ny ambiny. Izany dia natao ao am-bava, afafy amin'ny loha mba hamoto ny tava. Ny dikan'izany tsy hoe fombafomba fa mifono hevi-dalina tena mafonja, ka ny valin-tenin'izay azo amin'izany dia ny andon'ny lanitra sy ny tsiron'ny tany. Dia mitso-drano ireo ray aman-dreny, mirary soa ireo sady miteny, Maroa dimby, maroa fara, ho tojo ny sambatra e, ho tojo ny mananjara, na ny tso-drano na ny fitahiana dia faty mombana ny zava-tsirina, ka na arivo kabary na 100 teny, dia tso-drano ny zava-mahery ka maningam pitiavana ny ray ny toy ny avy aty amin'ny tovovavy no mitso-drano voalohany. Anao aty tso-drano ity ny ray aman-dreny niteraka voalohany. Ay, raisy tena vola io vola ny maha anazy. Maro dimy maro fara dia efa hita manaraka Tahian'Andriamanitra ny fianakavianareo mandrakizay. Ray aman-dreny lehibe izay avy ato amin'ny fianakavian'ny tovovavy izay izy izany no namoaka ny fivadiana. Ay, ray aman-dreny lehibe izay avy ato amin'ny Ray aman-dreny lehibe. Mbola misy ve avy ato amin'ny Ny ray aman-drenin'ny tovolahy. Ray aman-dreny lehibe avy ato amintsika vata fianakavian'ny tovolahy. Izay hitso-drano. Tsabo telo tompoko fa be faniriana ka tandremo anareo roa tsy hanao ariary zato am-pandriana. Efao ny adidy rehetra amin'izay ny fiankatiavanareo roa tsy hanapetra. Diniho ny lasa banjino ny ho avy ka aza misaraka amin'ny mpianakavy. Tenanay miaraka amin'izay eto mba ho tokantrano ho arahan-jazalahy, ho arahan-jazavavy, ho ambim-bola, ho ambin-karena anie ny tokantranonareo roa. Ary enga anie ny tokantranonareo roa hanao tahaka an'ilay renim-bitsika efa vita alika fahavaratra ka tsy ho very foana ny fikelezana aina. Enga anie ny tokantranonareo roa hanao tahaka an'ilay renin-tantely tsatsorana ka na tsy mivoaka aza manan-kohanina. Enga anie ny tokantranonareo roa mba ho ambim-bola, ho ambin-karena, ho arahan-jazalahy, ho arahan-jazavavy. Ka izay mikasa ny hisy ratsy ny tokantranonareo roa, enga anie hanao tahaka ny bararata monina amoron-drano ka hangovitra mandra-pahafaty. Izay no tafaray, no tafaray, samy tia.